aiza menatra azy. Ny zavatra ratsy indrindra ataon'ny kristianina nateraka indray dia ny menatra an' Jesosy. Menatra izy milaza hoe kristianina ary fantatry Jesosy zany hoe amin'ny taona 524 dia izy kristianina be dia be menatra azy. Zany mahatonga hoe fa na iza ny menatra sy ny teniko dia ho menatra azy koa ny zanak'olona raha avy amin'ny voninahiny sy ny rainy ary ny anjely masina. Hitanao efa ela ianao nateraka indray nandray an' Jesosy Kristy ho tompo sy ho mpamonjy ny fiainanao, nefa ny namanao, ny ankohonanao, any am-piasana, any am-pianarana tsy mahafantatra akory hoe kristianina ianao. Inona ny dikan'izany? Raha menatra an' Jesosy ianao, rehefa hiverina izy dia ho menatra anao koa izy. Ny dikan'izany dia tsy hoentiny miara-hiakatra aminy ianao, satria Jesosy tsy hitondra any an-danitra olona izay menatra azy. Mitsangana ianao ka miazava ary minoa an' Jesosy, miresa momba an' Jesosy ary miresa amin'ny mpiara-miasa, mpiara-mianatra, mpiray vodi-rindrina, fa novonjeny ianao tsy hijanonao an-trano, afaka miaina ny fiainanao ao amin'ny Kristy. Fitahiana fa tsy ozona ny fananana an' Jesosy Kristy eo amin'ny fiainana. Tsy misy tokony hamenatra zany. Zany ny tokony ho normalina indrindra eo amin'ny fiainanao. Tokony ho menatra amin'ny zavatra hafa isika. Ny firesahana an' Jesosy Kristy sy miaina fiainana kristianina dia tokony ho normalina amintsika. Jesosy no ohatra tsara amin'izao taranak'izao. Raha tsy menatra ianao dia soraty eo amin'ny commentaire hoe mirearea fa manana an' Jesosy, tsy menatra manana azy. Dia zarao amin'ny namanao izao vidéo izao. Aiza dino miabone peditsika, tahina mihoatra tompoko.